Nahazo toerana daholo fantsika tompoka. Sao dia mbola misy olona nivelany. Ry ray aman-dreny janona tompoko lahy sy tompoko vavy. Dia faly mandray anareo indray ny RMDM tafiditra ao anatin'ity efitrano ity. Ialana tsiny fa tsy voatery ho tonga lafatra daholo ny zavatra rehetra. Ny tsiny moa efa naritsika tany Mahamasina tamin'ny 5 Jona ho amin'izay mpaminany sandoka izay mpanositra sandoka. Etsakilan'izany dia araka ny fomba fiteny hoe tendrimbohitra tsy mihoatra nakaratra, lembalemba tsy mihoatra ny lepona, fa indrindra raha mbola tapiketsa tsy mihoatra ny raha mbola tapony tsy mihoatra ny tapiketsa ho ny fitenenana. Fa ny avo tsisy mihoatra an'Andriamanitra. Fotoana izao ary fotoana zava-dehibe angatam-pitahiana amin'ny Andriamanitra amelohan'ny hirosontsika hihinana sy hisotro. Nefa mialohan'izany dia eo ny madame Fanirosoa izay filohan'ny RMDM diaspora izay tolorana aja sy voninahitra andray fitenenana voalohany eto amintsika ary dia mbola manantitra ihany ny fisaorana sy fankatelemana antsika rehetra tompoko tonga androany. Tsy adino ny ray aman-dreny anankiray filoham-pirenena ny Madagasikara satria mandeha ny Madagasikara koa ity zavatra misy antsika tia
dia ny président Marc Ravalomanana izany izay nisolotenany monja dia tsiketo ny filoha anankiray ajainan'andriamatoa rajaonarampiana moa dia eto anivotsiketo ary isorana azy manokana koa ny fahatongavany fahamaizam-boninahitra ity andro androany ity izay no ela izay ny lava izay ny fohy fa dia miangavy ny madame Fanirosoa Herinaivo andray fitenenana izay hoarabaintsika amin'ny tehaka amin'ny rehfidrefitra tompoko sora faly mirabantsika rehetra tonga amin'ny ity toerana izay ankalazantsika ny fetim-pireneny ity mamela ianareo a iraban'ny reto vahintsika izay tsy miteny gasy ka dia asiako fiarabana kely amin'ny teny frantsay nous vous remercions tous pour votre sollicitude pour votre acceptation de notre invitation pour cette célébration de la fête nationale et nous vous souhaitons tous le bienvenu ici dans cet espace convivial où nous allons honorer notre pays Madagascar. Arakni Andrandroani, Tandrazanay Malala, Seinu Loyevt, Seinu Atungavatsiketu, Satia Malala Tsikan Tandrazan. Di enambropul zuna enpulu sivnzatsi arivu enambropul zuna ruambropulu suru arivu ruambienpul ton namerenana amni malagasin fanovaten iti anjuti denatukana uanjun firenen ari manandanza mtsik izani anjusan matu akalazetik so matu tsikia tungetu yarak ankalazan zani anjusan tswe fetian fa ataontsika hoe symbole amin'ny firenena atsika izay andro andro ny firenena fetim-pirenena izay maro manko no miteny hoe tsika ve dia anao fety nefa ny vahoakatsika ory izay indrindra no hivoriantsika eto ampisehoana fa mbola misy ny fanantenana ohatra ny andro manantantara rehetra izay atokana sy ho tsaroana no atsapantsika ny firaketam-potsika amin'izany Madagasikara izay malalantsika izany ka ankalazantsika ny 25 jona amelomantsika ao am-potsika fa iray isika ary na dia ao anatiny ny fahantrana mangitsokitsokarany a ny firenentsika mbola anjakan'ny kolikoly famoretana ary ny fahalovana ny vahoaka malagasy indrisy dia mipetraka ny fanontaniana mikasika ny vanim-potoana izay hoatrehantsika ao amin'ny taona manaraka 25 sy 8 androany izany a dia mikasika an'izay taona manaraka hiatrehantsika fifidianana hono amin'ny 25 sy 8 izay a no resako eto 25 sy 8 tokoa no voafaritra tokony hanaovana ny fifidianana ao Madagasikara efa fantabahoaka nefa efa fantany raisam-pirenena ihany koa ny toetra ranisy hatramin'ny 8 sy 8 ka hatramin'izao ka ho iaho hoe izotra araka ny tokony ho izy ve izany fifidianana izany hifanandrify mazava amin'izay finidiny vahoaka amin'izay ve ny vato izay ho arotsaka atraiza koa ny fitokisany vahoaka sy ny iraisam-pirenena an'ireo mpitondra perinasa izay nandritry ny efa taona mahery izay a nanao takalonaina ny firenentsika ka izao ozy izy ah hoe oketsy hoy ny tolo a aleo misoroka toy izay mitsabo ary efa fantatra fa andian'olona tsy mivavaka no mitady hijanona eo tsy mivavaka ho aha na tenanao fiananana ary izy tsy nampiasa baiboly avy eo zareo vao manetsikeloka hoe andoalika anoratena ho voahositra fa samy manana ny ositrany koa io satria tsy haintsika ina ny nosorana taminy a an malasa saina ihany izany olona lazaina fa voahositra nefa zao ny zavatra ihany any vahoakatsika
tamin'ny sivy soro arivo ka hatramin'ny efatra amby folo soro arivo dimy taona zareo teo hitantsika ny fahoriany vahoaka malagasy valo amby folo soro arivo ka hatramin'ny roa amby folo soro arivo efatra taona izy teo vo mainka lozany nahazo ny vahoaka malagasy ka hoy aho hoe raha izay sivy taona natambatra izay nitondrany reto andian'olo reto a apetraka ny fanontaniana nandroso araka ny tokony ho izy ve madagasikara firy amin'ireo velorano ny tanteraka ny zavatra misy de nona ny vahoaka nona ny akaramon'ny malagasy ary ahoana moa momba ny jiro sy rano raha misy arany rano a de neny sasany raha mipotaka misy mba tsy ilazako zavatra hafa indraindray misy rano zavatra hafa mandeha amin'ny robinet zany hoe efa mihinana sy misotro ny tsy fihinany malagasy ahoana ny sarandalana hitantsika teo valim-bavaka hoy izy ny retrarehetra hiakatra arivo ariary ny sarandalana ny fivezivezena no hain'ny vahoaka kanefa na fivezivezen'ny olontsotra zany a madagasikara dia tsy ho takatry ny fahefamividy mikasika ny asa tsy hanasa ny hamaroan'ny malagasy miena trano ny famokarana ary reraka ny mponina mpamokatra satria kivy fa na ny mpitondra orinasa voatery mandalo amin'ny kolikoly isan-karazana hatrany ambony ka hatrany ambany vo afaka manao ny fandrarana izay ataony ary misy ny fomba mamoetra isan-karazany anaovana mpimamba na monopole amin'ny sehatra rehetra na vanille na letchi na marché publika na ny tômôbila izany ny zavatra hiainantsika ao izany ny miandry antsika raha ohatra ka mbola iroso amin'izany fifidiana telo amby roapolo soa arivo ho ataon'io fitondrana izay mipetraka io mety masika androany a na de hoe fetim-pirenena ary satria mila manokatra ny saintsika tsy tsika ato anatin'ity efitranoity ihany fa isika malagasy zay manaraka n'izao zao fandaran'izao a direkta amin'ny facebook sy amin'ny ainao manjery any madagasikara tsy eketsika izany satria nahoana zany kolikoly sy fomba famoretana vahoaka izany ve no fahaleovantena ny malagasy to lasa voazanaky ny malagasy ihany isika raha ohatra ka tokony ho firenena maleo tena dia malagasy ohatra antsika ihany no anjanaka antsika tsy ekena zany savy antsika anaiky an'izany voamarika ihany koa amin'izao antsika mbola miady amin'ny valana retina na dia efa maivamaiva anarany fa saingy ny any a madagasikara mbola mifanjinja amin'ny fitsaboana isan-karazany ary soa ihany heureusement mbola nisy ny raokandro fa raha ny fanafody tsy misy ny volividiana azy tsisy dokotera tsisy ny hôpitaly anarany fotsiny manara-penitra fa rehefa mbola tsy miditra akory ny dokotera sy marary dia efa rodana ny rindrina izany ny zava-misy ao ary ny fitsarana tsy maintsy resako ny fitsarana mialatsiny a amin'izay mpitsara manaraka an'izao kabary izao fa ny fitsarana tompoko dia manana andraikitra lehibe ary manana tamberina andraikitra lehibe amin'izao zava-misy izao kanefa ataontsika hoe tsy naomby tao anatin' izany andraikitra n'izany ary tompo nantoka indrindra ka raha sanatria mbola fitsarana tsy azo atokisana no iandry antsika amin'ny telo amby roapolo soroa arivo dia inona ny zahatrehtranga atreto tsy misy antoka mihintsy sika tsy misy assurance mihitsy tsika fa izy fitsarana atokisana ao madagasikara ao anaty lalam-pandrena nefa ny fitsarana no mitandro ny rariny izy no miaro ny zotsika kanefa atreto aloha ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana mihintsy no tena manapotika ny zotsika ary rehefa tapitra atreo a dia tsisy rekortsony tsy azo ivalozana hono noho izany dia simba ny toetsaina simba ny tontolo simba ny tontolo iainana kanefa hoy ihany teo hoe mbola misy fanantenana raha mbola misy ny fofinaina dia tsy hofoana akory ny fanantenantsika madagasikara izay tany lehibe midadasika mitovy amin'ny raisitapany amin'ny lafrantsa ny abean'ny madagasikara manana olona koa isika ary
ny akabiasandreo olo-reo a izay manam-pahaizana dia na izy aty ivelany na izy a ao amin'ny Madagasikara. Ilaintsika ireo manana ny harena kibon'ny tany marobe koa Madagasikara, hitantsika ireny volamena mivoaka isan-kerinandro amin'ny taonina amin'ny kilao. Tamin'ny herinandro lasa teo zao mbola nisy 60 kilao nanjavy natao amin'ny kofrany mine. 60 kilao ny hitantsika nanjavina fa mbola misy ankoatran'izay. Isan-taona dia amin'ny taonina ny voaka ao. Araka ny teneniko teo manankarena olontsika ary ny olona no harena ngeda indrindra. Ananantsika izany a ny harena rehetra ahafahana mampandroso an'i Madagasikara, nahoana nefa antsika ny tsy handroso. Il n'y a de richesse que d'homme aussi si Jean Baudin zay. Kanefa mila mpitondra mahay mitondra ireo olo-reo, mila mpitondra mahay mitantana an'ireo harendreo isika. Talohan'ny fanjanahantany a nanana ny maha izy azy Madagasikara zany. Anisan'ny firenena afrikana nanana fifandraisana diplomatika efa lasa lavitra isika satria dia nanana ambassadeur itinérant tany États-Unis, Grande Bretagne, tany amin'ny pays européana sy tany Afrika isika ary isika irery no firenena afrikana nanana zany tamin'ny fampanjaka talohan'ny fanjanahantany. Nahoana isika amin'izao no ny varilavo na ny fifandraisana iraisam-pirenena izay nanantsika ary? Misy zavatra reninao satria izay fifandraisana iraisam-pirenena sy ny toerantsika eo amin'ny iraisam-pirenena izay a dia zava-dehibe tokoa eo amin'ny fifoarantsika. Ka amin'izao andro-pirenena izao ary amin'izao andro fetim-pirenena izao dia mila antsika Madagasikara, mila ny fahatongavan-tsaina antsika rehetrarehetra, mila fandraisana andraikitra koa, mila fasahiana indrindra indrindra ary mila olona vonina sady vanina. Isika betsaka ny olona vonina fa matetika izy ireny tsy vanina, betsaka ny olona vanina fa matetika izy ihany tsy vonina sady sa dia izay mahatonga antsika hoe andeha isika hivondrona olombanina olona vonina ihany koa, fa mila antsika ny firenentsika, mila tonga saina ho ia tonga saina fa tsy anaiky anio fifidianana sarotsariny ka saina tao amin'ny 2023 io andro vitana tsy amin'ny alabaty mampiteny moana indray. Mila fandraisana andraikitra izany, tsy vitany hoe tsy anaiky a fa rehefa tsy manaikitsika dia mandray andraikitra. Tsy ho avelantsika ho an'ireo mpanao pôlitika ny fitantaran'ny firenentsika. Rehefa tsy hanao raha akoho tsy naneno ohatr'izay fa lany ny kary. Dikan'izay efa tsy nanao ta anatin'izay sivy taona ho a dia efa tsy hanao tsony fahazamana tena. Ary na dia mbola anao fandemen-tsaina sy sasa-tsidoto ny reny nataon'zareo tamin'ny herinandro lasa tao Mahamasina ka ilazana fa anatiny na hetsika evangelika eritreretana hiatsoatsoana an'Andriamanitra blasfema ireny amiko a dia tsekentsika izany fa io a samy manana ny Andriamanitra hivavahany ary samy manana ny finoany ary samy mahafantatra hoe ny hazo ratsy tsy hamovoa tsara ary ny hazo tsara tsy hamovoa ratsy. Ka tsy ho avelantsika ho an'ireo malagasy mpamadika tanindrazana intsony ny firenentsika, tsy ho avelantsika ho viravirain'ireo mandrakizay Madagasikara. Ka noho izany ho a dia mila fasahiana izany fandraisana andraikitra izany, fasahina na ny miteny ary, fasahina ny mandray andraikitra na inona no vokany, fasahina koa ny miraina sy ny miala amin'ny fomba mazatra izay hita fa mamoetra dia ny kolikoly sy ny fitiavana kely sy ny fieritreretana hoe ohatrinona no azoko amin'ity, ohatrinona aloha no azon'ny vady aman-janako, dia ho amidy ny firenena. Mila miala amin'izay fomba ratsy izay tsika, kanefa tsy vitan'olona rery izany ary tsy vitan'olona folo izany na zato fa mila olona marobe. Mila miray intsika, mila miray fo, mila miray saina satria tondro tokana tsy mahazo ao ary izay mitabeny tsy lany mamba.
Zay mahatonga antsika eto androany ao anatin'ny RMDM. Ny RMDM araka ny tenena teo any dia fikambana an'ireo mpanohitra rehetra aty ivelan'ny RMDM diaspora ary ny RMDM foibe amin'ny fikambana ny mpanohitra rehetra any Madagasikara. Ary ny RMDM sy ny RMDM diaspora dia rodibe ny mpanohitra daholy. Izay no ilaintsika ny firaisankina na eo ary ny disadisa isan-karazany ny tanjona sy ny fahavalombonana dia ny fahavalom-pirenena. Ny fahantrana, ny kolikoly, ireo ihany ny fahavalontsika. Ny ankoatran'izay azo leferina. Ka veriko ary, mila antsika Madagasikara, mila anarina ny firenentsika isika miaraka mba ho afakenatra isika ka ao anatin'ny dimy taona manaraka dia fahadimy amin'ireo firenena izay misonotra isika. Fa tsy le fahadimy gisitra intsony, mba tsy homenatra intsony isika. Ka ilazana hoe nareo le dimy gisitra indrindra. Non. Isika no fahadimy mba misongadina. Ha, tafavoaka zareo a, nisikeretany aminy a. Ireo no anisan'ny tena nahantra indrindra fa hoay, efa nivoatra izao. Izay tsy le fandrosoana hoe lasa Miami Madagasikara na ho lasa Paris na ho lasa iza moa? Ho lasa New York. Tsy izay akory fa rehefa misakafo ny malagasy, rehefa mianatra ny zaza malagasy ary rehefa mianatra mahazo asa ny tanora malagasy ny ireo mpifidy, satria ireo mpifidy a dia ireo zany ny olom-pirenena afaka miasa manana azy ireo a, dia ozy izy hoe tsy manofy isika fa zavatra possible zany ary tsika tia amin'ny diaspora no mahita fa maninona izany possible ho antsika aty ivelany, tsy possible any Madagasikara. Ka hoy aho hoe tanteraka izany a, raha mandray andraiky tsika, raha miray intsika, raha tonga saintsika fa ny lalana voalohany hatongavantsika eo dia tsy mila fifidianana karakarain'io fitondrana io. Ka amin'izao asaramanitra izao dia mankahery ny vahoaka malagasy indrindraindrindra ny tanindrazana, mankahery atsika eto koa ary te tena hoe tsy manadino anareo any tanindrazana izahay. Ary fantatray ny fahorianareo mahatonga anay tsy hipetraka na dia atao hoe miada ndratsy aty ivelany aty izahay a, tsy miadana ny sainay, ory ny sainay, kanefa tsy avelanay amin'izao ianareo. Ary isika tia tanindraza aty Andilambato a, tsy atao Frantsa ihany fa maneratany koa, dia tsy maintsy isika mandray ny andraikitsika hitondra ny anjara biriky amin'izany fanarenana ny firenena izany. Koka isika iomana fa izay tsara fiomanana hono a tsy tapohan'ny loza ary namalina aza mifehy azo tokana. Ka ny fotoanantsika manaraka dia ny fionambe nasionaly izay ho karakaraintsika anaovana fikaonan-doha politika andraisan'ny rehetra fitenenana, anangonan-kevitra, andrafetantsika sy hamolavolantsika izay tetika asa hoentsika ho tanterana mikasika an'izany fifidianana izany, mikasika ny politika ao Madagasikara ary arahantsika misala amin'ireo mpiatsehatra any Madagasikara. Tsy misy fahagagana eo a ka iova ny firenentsika raha tsy isika ny mandray andraikitra. Izay a no be izay ny kely, raha lava hono ny teny a very ny soa, raha lava ny ahitra very ny kisoa. Ka dia omeko andreo namana ifandimby ny fitenenana dia misaotra antsika rehetrarehetra. Isaorana madame Fanisoa filohan'ny RMDM diaspora tamin'izay lahateny nataon'izay ary eto a dia manamafy satria misy ny tantarany izany atao hoe Madagasikara izany. Tao Mahamasina fahiny a no fanonanonany filohan'ny Madagasikara filoham-pirenena voalohany indrindra tamin'ny andron'ny repoblika voalohany a, nisy vatomasina teo. Dia io vatomasina io zany a nisy nalala tamin'ny fanamboarana taty aoriana fa raha tsy diso a ny tantara mipetraka hoe tomaty foana le engin na le fitaovana nentina natao tao dia voatery nanaovana joro le izy, tsetsatsetsa tsy aritra ihany iny. Fa manantitra ny zavatra ny tenenin'ny madame Fanirisoarinay teo hoe ilaina firaisankina ary indrindra ilaina fankatiavana. Ohatran'izao aseho antsika ty izao a
Ni famtanan titul ti satria zon ya tawe tul na marmar na kekuara revolution. Satria ni fakat evati kau trawa tiung ingani. Tsofitiavana jiramaty ohatra ny any Madagasikara ka ho tapaka lava fa inga ny ka hitohy foana manaraka izany dia ato anatin'ity vondron'ity dia misy an'ireo olona tsy ao anatina antoko politika izany dia profo mitoaka amin'ny tendany a fa mandray anjara daholo niavanareo aty Dilambato ary manantitra ny arahaba ho an'ireo mpikambana rehetra anatin'ny RMDM manerana ny vazantany Sultan Sekutsun kontinanta misy azy rehetra fa miaraka miompoka faliana amintsika izy androany misy ny atao hoe vondron'olontsotra ao anatin'ity fikambanana ity izay soloana Andriamatoto Vratovarosoa tena izay angaviko hitsangana andray fitenenana raisintsika mitehaka tompoko Fali miaraba tsika rehetra miaraba ny vahoaka malagasy ihany koa amin'izao tsingerintaona ny fatratrarana ny fetim-pirenena izao misy miaraba ihany koa ny RMDM izay tarihan'ny fanitso herinaiva ary miaraba indrindra indrindra any Andriamatoa Ratsonarimampianina izay filoham-pirenena teo aloha tsy ho lava ny resaka potika tanteraka ny firenena tsy misy tsony ny antenena ny jalo ny vahoaka tsy ho tantaraina aminareo intsony ny zavatra mitranga fa efa fantatrisika daholo fa mandany andro raha hoe mbola ho resana eto fa dia azo fehezina amin'ny teny tsotra vitsivitsy mahantra ny malagasy fahoriana no misy ary fijaliana isan'andro no hita eny mahantra amin'izao fotoana izao dia nanianina hoanina ary tsy hita intsony izany angamba no fijaliana lehibe indrindra eo amin'ny maha olombelona ary tena mampalahelo tokoa satria tsy ny sakafo ny tsy misy tsy ny trondro ny tsy misy anaty rano fa ny tsy fahaizana amin'ny tantana no mahatonga an'izany mampalahelo iaho satria tena potika tanteraka ny firenena potika ny zavatra natrangana rehetra nataony teo aloha tsy misy azo antenena intsony tsy misy tsony ary tsy azo antenena intsony no avy raha mbola mitohy izao tolo izao zavatra mitranga izao ny tanora ny mampalahelo toatra ny fanapariana ny zava-mahadomelona ny zava-misy amin'izao fotoana izao mahagaga inona ny anton' izany fantatritsika fa zany zava-mahadomelina izany a dia fitaovana hoentin'ny mafia entina anabatona ambabona an'ireo olona zay mandray any izany satria rehefa tratran'io a dia variana ary tsy malala intsony ny fiainana ary tsy mitady intsony ny fivoarana ka metetika ilay izy mipetraka amin'ny fanontaniana hoe tsy fahaiza amin'ny tantana ve sa fananiana aparitaka ny zava-mahadomelina mba anabatoana ny malagasy eny mampalahelo ny zava-misy ary eto aho dia miantso miantso an'ireo vato nasonotro ny tany ianareo manankatao ianareo manam-pahaizana miantso antsika rehetra fa tsy azo iandrasana intsony ny zavatra mitranga satria raha izao no mitoy a dia potika ny firenena ary tsy ho tafatsangana intsony ka raiso ny andraikitra samia mandray ny andraikitra zay misy azy tsy voatery iaraka iara-dia daholy fa samia manao a any amin'ny toerana misy azy mandray ny adidy io mampatsiaro ny teniny kolonely Andriama Ratsimandrava hoe tsy miamboaty tokony tsy amboa hitity intsony tsika rehetra fa tena mipotika ny firenena ka samia mandray andraikitra tompoko ary zany fandraisana ndraiky zany voalohany indrindra dia fiarahana eto aho dia miantso apetrao ny ampopo ndao hiaraka
tsy ho vita io raharaha io raha mbola hitsarasaraka isika. Apetrao daholy ny tetika rehetra fa raha tsy izany dia ho vita tanteraka ary vita matavy araka ny fitenenan'i Madagasikara. Ka miantso, miantso ihany an'ny firaisankina, miantso, miantso any rehetra, mila antsika Madagasikara, ilantsika rehetra, n'iza n'iza, na olona farany ambony, farany may, ka hatrany amin'ny farany ambany, ilainy zany raha te ho tafita. Ka dia mihitsy manantena fa zao fiarahana izao dia fanaporofona, fa vonona isika hametraka ny ampoa tsirairay avy ary hiezaka ny fanantona, hifanampy ary hifanotrona amin'ny zavatra rehetra. Madiva ho araina ny andro ary efa tokony iomantsika satria iomana hiasa, satria ho sarotra ny amin'ny herina tsy hanangana n'io firenena io. Ka mitsangana andao iray amiko dia tsotra ihany ny teny hoe tsy misy ny fikambanana no hery, ka andao re oka re izay ny adiady madinidinika, oka ny fifosafosaina iatsiaroa, fa ndao ndao hiaraka anonitra ny firenena. Sotra tompoko. Mankasitraka ny Rematotovo Ratovarosoa amin'izany teny mamy nentiny izany. Tsy ho lava resaka eto fa mandray anjara fitenenana moa izany ao aorinany a dia ny sekretara jeneralin'ny TIC Madagasikara izay solotena ny manu eto. Mandroso ianao tompoko. Ramatoa filohan'ny Republika teo aloha Andriamatoa Rajaonary Mampianina, ramatoa filohan'ny RMDM Diaspora, ramatoa isany filohan'ny antoko TIC Madagasikara Frantsa sy HVM Frantsa, ianareo filohan'ny fikambanana isanisany izay tonga miara-manotrona izao lanonana izao, ianareo olo-manakaja maro izay tonga eto tomboky lahy sy tomboky vavy ajaina. Mesdames, messieurs, nos chers compatriotes ici en France, parce que nous sommes aussi ici des patriotes français actuellement. Roa amby enimpolo taona mantsy izao no niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Fahaleovantena ara-panjakana ihany izany ankehitriny. Ka dia na dia izany raha dia miaraba antsika malagasy rehetra izahay natratra izao vanim-potoana izao. Tsy vitan'ny fiarabana fotsiny ihany anefa satria ao anatin'izao fankalazana izao dia maro ny afatra apetraka izany tantara izany amintsika taranaka faramandimby. Misy ny fanamby apetraka amintsika izay mahatsiaro izao fotoana izao. Mampametra-panontaniana tokoa mantsy hoe fahaleovantena tahaka n'inona no andrasanao, andrasantsika amin'ity fahatsiarovana ny faharoa amby enimpolo taona ny fahaleovantena ny Madagasikara ity. Zao sy anao dia matsapa fa tsy tanteraka izany fahaleovantena izany satria mbola miankin-do tanteraka isika na amin'ireo mpamatsy vola avy aty ivelany na amin'ireo geja maro isan-karazany izay ampiainan'ny mpitondrantsika amin'izao fotoana izao. Ny geja ny fandriam-pahalemana, ny tsy fandriam-pahalemana. Rehetseroa mantsy ankehitriny fa misy ny hetraketraka maro isan-karazany toy ny fakanan-keriny izay ampitana amintsika amin'ny fahitalavitra sy amin'ny renitambazotra serasera ireny isan'andro isan'andro. Tsy olona mahantra akory ny tompona katikatra izany fa olona manankatao, izany hoe olona mahitahita. Ny vonolona Etseroa, ny alatra maro isan-karazany ary ny dahalo mampiorora antsika ao Madagasikara dia tsy ireo dahalo izay mandendeha mangala trombo sy mamono olona ihany fa misy koa ireo dahalo an-databatra izay mandroba ny harem-pirenentsika. Izany geja ny tsy fandriam-pahalemana izany no iainantsika ao Madagasikara ao. Gejany tsy fahafaha amin'ny teny,
Fa to ohatra ny voan'ny be manaiky isika satria tapenam-bava. Izay miseho maneho hevitra dia alefany amponja. Tsaroana manokana eto ny namana ny Nidoni, Berija, Bola Rajona, Roli Mercien sy ny maro hafa izay tsy voatonona eto nefa fonjaina noho ny frena politika izay tsy mitovy. Misy koa ny gejan'ny tsy fahafahamiaina tsotra izao. Firifiry amintsika malagasy moa no mba afaka mihinana sakafo ara-dalàna sy ara-pahasalamana amin'izao fotoana izao? Efa maro amintsika no tsy manana arapaka intsony na dia indray mandeha isan'andro aza. Ny amidy tsy misy satria tsy ankasa ny tena, ny vidiny entana rahateo dia midangana be tokoa. Resaka fahasalamana izany moa dia mango ny fotsiny kanefa zofototra izany. Raha izay fotsiny gejan'ny fiainana dia diso aho, fa mbola maro ireo geja maro hafa izay tsy ho tany saiko eto kanefa iainan'ireo ray raha amintsika. Ambaran'ny filohan'ny repoblika ankehitriny fa izy rero no nahavita zavatra tao anatin'ny 20 taona lasa izay tamin'ireo filoham-pirenena izay nifandimby teo. Marina tokoa izany. Izy rery ihany nahavita nampifidy ny maty izany ary nampitombo olona iray na roa tahaka ny taokana ireo olona mpifidy ao anatin'ny lisim-pifidianana. Izy rery ihany nahavitan'i Madagasikara ho tany mahatra indrindra eran-tany ary farany amin'ny resaka ady amin'ny kolokoly. Izy rery ihany ny filoham-pirenena tsaroan'ny Malagasy isaky ny miaina ao anatin'ny aizan'ny delestage izy ireo. Izy rero nahavita nampidina ny arikarena fahobe ho ambany dia ambany noho ny salanisa izay nitondrany ny filoham-pirenena rehetra teo aloha. Fa ny targetrany moa dia hoe noeraoera tsy maintsy mandeha ka dia jamba ny taratry ny aizin'ny mason'ny mpanahy malagasy. Hoy aho teo aloha teo hoe mitaky fanamby izany fahatsiarovana ny mahamaly ho tenantsika izany, mitaky fandraisana andraikitra. Koa izahay ato anatin'ny antokotiko Madagasikara izay tarihan'ny président Marc Ravalomanana dia maneho ny fahavononanay tanteraka hitondra avo ny fanevam-pirenena ary hitondra avo an'i Madagasikara amin'ny alalan'ny fandraisana andraikitra eo anivon'ny firenena sy amin'ny alalan'ny izao fanoerana iarahantsika manana izao. Izahay atao tamin'ny antokotiko Madagasikara dia manao antso avo ary miantso antsika malagasy rehetra tsy vakivolo mba handray ny fahefana efa nomenantsika, efa nomenanareo. Nomena fahefana tokoa mantsy nareo handray an-tanana ny ho avinareo, koa raiso izany ary aza mandrarakilo mbiandovo. Nomenanareo ny fahefana amany krizy ny ainan'ny firenena nandritra izay nitondran'ny Rajoelina izay ka namiteny ny firenena nanomboka ny fanonganam-panjakana izay nataony. Raiso ary ampiasao izany fahefana izay nomenanao izany ry malagasy havako. Fotoana izao tsy atserovana fotsiny fa afaka isika, fa fotoana koa izao fampiarana izany fahafahana izany. Manao antsoava antsika mpanao politika mba hanova ny tantara, hanova ny fomba fanao hatr'izay izay nakivy ny vahoaka malagasy ka nanjary nampiraviravy tanana azy. Miantso antsika hiaro ny fanevam-pirenena ka hanavitra ny Madagasikara izay latsaka ao anatin'ny lavaka. Taona ny foloalindah malagasy, ny tafika, ny polisy, ny zandarma mba hiaro izany fahafahana izany ka hanampy ny mpiraitandrazana hiala amin'ireo geja isan-karazany izay iainany isan'andro isan'andro. Fitaona izao ry malagasy, andraisanao an-tanana ny ho avinao, ny ho avin'ny taranakao, ny ho avin'ny firenenao. Masina ny tandrazana, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Dia isaorana ny sekretera general ny antokotiko Madagasikara Frantsa tamin'izay fandraisam-pitenenany izay. Zao tsika dia
Anasa ny filoha teo aloha Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina hitondra ny anjara fitenenany amin'izao andro ny asaramanitra izao. Dia mandroso ary ianao Andriamatoa President, arahantsika mitehaka ny fandraisana azy tompoko. Malagasy Praitandrazana, Mesdames et Messieurs, Tompokolahy sy Tompokovavy. Amin'ny fo feno hafaliana, miarabako antsika tratra ity andro ny asaramanitra ity. Andro miavaka, manatantara, ankalazaintsika ny faharoa amby enimpolo taona ny niverenan'ny fahaleovantena Madagasikara. Izay mampiavaka azy amin'ity taona ity, fa ohatran'ny adinidino, dia feno dimampolo taona katroka koa lay natsotsitsika hoe fa telo ambin'ny folo ny volana May roa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo. Izay no heverina fa tena hanafana tanteraka ny firenentsika. Tsaroko tsara satria teo amin'ny toeran'io aho tamin'izany fotoana izany. Velom-panantenana tsy misy ohatran'izany ny vahoaka, indrindra ireo tanora varam-pianarana izay nitarika sy nanosika nitolona tamin'izany. Nakaiza isika izao koa androany a dia teraba malagasy tsirairay, nisa mbatan'olona, nisa tokantrano, nisa paritra tsakanavaka, reo mielipatrana rehetra manerana an'izao tontolo izao, ary mazava ho azy ianareo rehetra izay manatrika etoana miarahaba antsika rehetra tratry ny asaramanitra tompoko. Nandron'ny lanitra sy ny tsirony tany anie irotsaka maharitra ho aminareo tsirairay avy, ho an'ny vahoaka iray manontolo sy ho an'ny firenentsika. Dia samy atratra indray ny asaramanitra amin'ny taona ho avy isika sy ny asaramanitra mitsingeringerina rehetra. Sotra mioka na ny RMDM nanasa hiaraka aminareo, hiaraka amintsika androany ao anatiny izao taom-pankalazana izao. Roa amby enimpolo taona no niverena ny fahaleovantena Madagasikara. Fotoana miavaka izany, androm-piravoana, androm-pifaliana, nefa kosa dia tsy afaka anao dia tsy hita isika ny fahasarotana iainan'ireo maro anisa ao amin'ny firenentsika. Mirary fahasitranana ho an'ireo rehetra izay tratriny tsy fahasalamana ny tenako. Mirary fiononana ho an'ireo trapahoriana ka namoiavana, tapaka, namana, ary mirary fampahirezana ho an'ireo rehetra izay anjadiny ny zava-tsarotra maro samihafa ao amin'ny firenena. Tadidiko tsara fa tamin'ny herintaona aho raha nandray anjara fitenenana nankalaza ny fahaenina amby roapolo jona, dia hoy aho hoe andro fieritreretana lalina mikasika ny lalana efa nodiavina sy izay mbola miandry ny fahaenina amby roapolo jona. Fotoana anaovana jery todika izany eo amin'ny fiainam-pirenena, andiniantena lalina ary ao anatin'ny saina madio tsy misy anteritery izany ny andro ny fahaenina amby roapolo jona. Inona nefa no zava-misy tao anatin'izay herintaona izay mba hiantso anao a heritreritra? Ary dia mbola heritreritra foana ihany ve amin'izao fotoana izao? Raha vao miresaka fahaleovantena isika ohatra dia ny teny tonga ao an-tsaina avy hatrany dia ny hoe fahafahana. Fahafahana tamin'ny fanjanahantany aloha, tamin'ny roa amby enimpolo taona lasa izay. Fahafahana amin'ny teny, fahafahana maneho hevitra, fahafahana mandraraha, fahafahana mivezivezy, ary fahafahana koa misitraka mitovy
ni vokatry ny arem-pirenena. Toa ilaza miaramahita miaraka aminao andro any fa toa lavitra sy toa mialavitra ny afon'ny kitay hoy ny fitenena satria dia efa ho isan'andro no atsapana fa lavitra zany fahafahana izany ny vahoaka raha tsy resaka fotsiny afa-tsy izay nanjoa ny filoha Marc Ravalomanina filoham-pirenena teo aloha sady mpitarika ny mpanohitra tamin'ny fivezivezeny zay nisy fanelingelena sy fanakanana maro samihafa teo ihany koa ny antsojay zay natao tamin'n'andriamatory ivrakody vao mpandrindra nasionaly ny antoko HVM sy ny sisa sy ny sisa tao anatin'ny heritaona zay tsy mihemitra lavitra akory a fa tao anatin'ny heritaona dia tena ny anavesatra ny tatitra zay misary fanakianana sy fitsikerana mahery vaika avy amin'ireo mpamatsy vola na ireo vondrona iraisam-pirenena samihafa ambaran'izy ireo fa tsy manjary ny fitantanana ny ranam-pirenena ny mauvaise gouvernance ary tsy misy ny mangarahary eo amin'ny fitantanana ny volam-panjakana na le transparence fantatry ny rehetra koa ohatra ny tombolaza miara-mahita nefa dia efa voateniny zay nandahatra fitenenina teo alohako nefa tsy maninona fa mipasoka nefa malama isika fa mitombo ny fahantrana tsy mahantrantsony ny ilazana ny olona fa fadiranovana mitombo andro manalina ary tsy mbola nisy toy izao ny vidim-piainana ary tsy hita mazava zay tetika entina edina am'izany efa zary andro iainana araka nefa voalaza teo ny fatapahanjiro ao andreny vohatra sy manerana ny nosy eo ihany koa ny olan'ny famatsiana rano nefa ao amreny vohatra azy zany mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ka mitombo ny alatra ny herisetra ny von'olona miaraka araka izay voalaza ny fangalarana taova mihitsy azy move tsy mampiteniny mony e ny fitangany vidim-piainany ka tena very hevitra ny vahoaka am'izao fotoana izao mihinana tapakibo tsy mihinana mihitsy aza fa mandry fotsy ny maro mia mahazo vahana ny kolikoly araka zay voalaza teo ka maro ny zava mahamenatra sy manafitohina eo anlohan'izany betsaka ny faniratsirana sy ny fanitsakitsahana ny rariny sy ny hitsiny ny lalàna sy ny lalam-panorenana ka lasa mahazo laka ny didijadona ny fampiororoana zay fepetra ny fanjakan'ny herisetra sy fitsipiky ny tsy maty manota mahamenatra ny mahita ny fandrobana ny arena kibon'ny tany sy ny arem-pirenena mitombo ny fahasimban'ny valan-javaboary samihafa voahitsakitsaka tanteraka ny aja sy ny asiny mamalagasy eo anatrehan'ny tantara ary mety voninahitra ny firenentsika very ny sotoavina eo mason'izao tontolo izao raha tsorona fa tsy valapatra am'izany ah satria ianareo mahay azy mihoatra noho iza fa fantatro zany mampivaraotsana mampiorikoditra mahita reo zava miseho rehetrareo ary de tena mikrosofahana tanteraka ny fiainan'ny sarababem-bahoaka sy ny firenena ka ho toy an'izay efa voalaza teo de mametraka fanontaniana mihitsy tsika ary tia metraka fanontaniana aminao hoe inona ny andraikitro inona ny andraikitrao eo anatrehan'izany satria raha izao no mitohy inona no anjony firenena raha ampitso inona ny anjony vahoaka raha ampitso de plasy tombokovavy ry malagasy piraitanindrazana eny ko ny antsoantso ataon'ny isam-batan'olona miantsoa amin'ny fomba maro samihafa ao ihany koa reo vondron'olona samihafa avy amin'ny faritra maro manerana madagasikara ka tena mipaka hatrany amin'ny ato fanahiko zany ary nateo aza ny fahanginako
tao anatin'ny izay fotoana maromaro zay dia toa efa mampiteniny moana mihitsy e araka ny fitenena ny zava-misy. Androany dia teny aminao fa azo atao tsara ny mitondra fanantenana vaovao anavotana ny firenena. Maro ny paikady azo apetraka amin'izany, mila fahavononana sy fiarahamentana izany. Koa dia nandray andraikitra aho iteny hijoro tahaka an'izay efa nijoroko teo amin'ny andraikitra maro efa nosaniko, indrindra tamin'izay nitantanako ny firenena. Ary zany mahatonga teteny androany hoe aoka izay ny langa, ny fitaka, ny ronono atavy sy ny fampanantenana poka tsy mizahatra tao amin'ny vahoaka. Langa leo ny fitenenantsika toy ny salaky e, ka ny tena ihany no fatony e. Ary aleo mifanena amin'ny mpamosavy toy izay mifanena amin'ny mpandainga. Ka aoka ho mailo ianao manomboko izao satria ny marina mitavozavoza zay indrindra tsy maleo ny lainga tsara lahatra. Aoka koa izay ny fanolihana andraikitra amin'ny hafa, fa ny fandraisana andraikitra miaraka amin'ny vaaolana matipaika no ilain'ny firenena. Efa ny sintona lesona tamin'ny fitantanana ny firenena fantatro ary hitako ny lesoka tokony arenina rehetra, indrindra eo amin'ny fifidianana izay mpiara-miasa na mpanolotsaina sy ny zavatra maro samihafa. Ijoro aho isolovava reo tratry ny tsindrifa lavo, ireo tratry ny tsindra azo lena, ka hitodika amin'ireo maro anisa amin'ny ravoravo tanana, na ny tanoro zany, na ny vehivavy, na ireo maro anisa mpamboly sy mpiompy ary mpamokatra zay lasa ankila bao mihitsy ankehitriny. Vonao ny tondra ny lalakevitra rehetra anarenantsika sy izao rehetra fa narenantsika miaraka ny firenentsika. Aokanao androany ry Malagasy ho say joro ampasahiny, verimberina izay androany, efa heveriko fa tena ao anatin'ny fotoana ny zany zao. Ampy ho iany fotoana izay nandiniantena, za dia nandiny tena foana, fa misy fotoana kosa misy fetrany zany hoe tsy ampy intsony ny mijanona amin'izany sehatra zany, fa mila mijoro. Raha tsy zany dia tsy mampisy dikany ny fankalazana toy izao ianao eo anatrehan'ny firenena. Vahoaka mendrika ny anana ny anjara masoandro ny malagasy tompoko. Ary zany dia tsoko antsika malagasy diaspora aty a Frantsa sy manerana an'izao tontolo izao hitodika ampahavitrihana amin'ny fifanoloran-tanana ho an'ny firenentsika satria manana andraikitra isika. Betsaka nefa voalaza teo indrindra eo amin'izay fomba hiatrehana ny fifandimbiasam-pahefana amin'ny fifidianana sy amerina an'izany intsony aho, fa maro laloatra izay voalaza ny ramatoa filohan'ny RMDM teo. Marina daholo izay voalaza n'ireo mpandahateny teo fa amin'izao zavatra misy amin'izao fotoana izao ve ao amin'ny fanagiajana ny ratsam-pitondrana rehetra amin'ny fahorian'ny vahoaka ara-toekarena ara-tsosialy tsy fisian'ny fandriam-pahalemana ao anatin'izany ve no irisontsika amin'izany hevitra arosin'ny fitoram-panjakana izany? Isika vahoaka no antoky ny fahombiazana samia mijoro anarina ny firenentsika dia samia hotahian'Andriamanitra isika mianakavy velonavelona ny Madagasikara tanindrazantsika. A tous mes compatriotes et amis de Madagascar,
mesdames et messieurs, j'ai engagé ma part d'intervention pour ces 62 ans de notre pleine souveraineté, officiellement célébrée et recouvrée le 26 juin 1960 par une adresse à tous mes compatriotes de Madagascar et d'ailleurs dans notre langue nationale commune. Mais pour être honnête, je me suis volontairement soumis à cette contrainte linguistique pour céder, comme vous l'aurez senti, à quelques sentiments qui me traversent et que j'ai su taire jusqu'alors. Mais aujourd'hui, je voudrais surtout vous parler d'avenir. Et je vais pouvoir poursuivre mes propos dans l'esprit et la lettre de notre autre locution véhiculaire partagée, marquant par la même occasion notre attachement à l'espace des valeurs partagées de la francophonie. Que cette 62e année de souveraineté de la République de Madagascar inaugure une période qui soit porteuse de tout ce qu'il doit devenir comme bénédiction, clémence et providence. Qu'elle soit aussi porteuse de tout ce qu'il doit être promis comme paix, solidarité et fraternité. Et qu'elle soit porteuse de tout ce qui est souhaitable comme prospérité, santé et vitalité. Et ce, pour chaque personne, pour toutes les composantes de chaque famille, de chaque communauté, de chaque territoire à Madagascar, comme partout ailleurs. Que cette nouvelle période nous permette de tourner ensemble la dernière page d'un funeste épisode du livre d'histoire de notre pays qui avait interrompu les efforts entrepris depuis. Ce mauvais épisode, entamé par la série de coups de force durant les trois derniers trimestres de 2018, allait rapidement réduire à néant tous les sacrifices consentis pour redresser le pays. On ne saurait laisser à la réflexion, à l'histoire, ce que ce régime est en train d'imprimer comme triste épisode de notre pays, de mon pays, de votre pays. Un triste épisode avec son cortège de souffrances et de privations imposées aux plus fragiles de nos compatriotes. Une triste situation avec la récurrence des dévastations infligées à la terre de nos ancêtres et aux richesses nationales. Ou encore avec les enchaînements de dispositions et défaillances criminelles endurées par une grande partie de la population. Je voudrais vous avouer qu'on ne peut continuer à rester silencieux et en dehors du déroulement implacable de la comédie de ce régime, à la fois prévaricatrice, bouffonne et funeste, ainsi que la démultiplication des démonstrations de répression et de violence envers toutes les manifestations d'opposition et de colère. Il devenait irresponsable de laisser sans porte-parole la majorité de la population qui vit sans recours et sans espoir toutes les souffrances, toutes les privations et toutes les brutalités du quotidien. Je ne pouvais effectivement me complaire à rester sans expression en écoutant tout ce que mes compatriotes me déclarent et ce que les partenaires internationaux me relaient. Je ne peux qu'être consterné et contrit que tout le monde ne retienne plus de ce régime au pouvoir et de ses actions que sa cohorte de préjudices illicites et de prévarications récurrentes, de corruption, etc. On retient l'émergence d'une brutalité institutionnalisée comme mode de gouvernance. La déprédation des ressources nationales à l'exclusif profit d'une plutocratie, c'est-à-dire de certaines engeances qui affichent avec arrogance sa mainmise sur les affaires de l'État, sans aucun égard quant à la misère et aux privations de la majorité de la population. On remarque avec un certain mépris
cette obsession, maladive peut-être, à ériger la communication compulsive, les inaugurations factices et les agitations spectaculaires comme unique action publique. On rapporte avec insistance la dégradation de la parole et de la signature publique dans tous les engagements de droit, dans de multiples contractualisations avec les partenaires ou bailleurs internationaux, y compris relatives à des accords engageants des États et des institutions multilatérales. On ne relaie surtout que toutes les tribulations qui remettent en cause toutes les séquences électorales avec leur lot de suspicions en détournement de suffrage ou de matériel de vote, de trucage de l'environnement, voire des résultats des scrutins, d'intimidation de membres d'institutions d'organisation, de contrôle, de recours et de proclamation des résultats. Et on ne peut que constater avec horreur cette spirale inflationniste qui anéantit complètement les conditions de vie déjà précaires de la population, parallèlement à la sécurité grandissante, aux problèmes restés sans solution palpable, de l'eau, des délestages dans la capitale comme beaucoup, dans beaucoup d'autres localités du pays. Mesdames et messieurs, le moment n'est plus à se contenter d'étayer. Certes, légitimement, toutes ces tristes réalités factuelles. Mais le moment est venu de donner une chance à l'espérance. Le moment n'est plus simplement la reproduction des habituelles recettes qui ont fait malheureusement leur mauvaise preuve, de ces engeances qui ne songent qu'à renverser les tenants d'un pouvoir et s'y substituer dans le même régime, avec les mêmes habitudes, pour les mêmes turpitudes. Le moment est venu de préparer ensemble, avec attention et sans précipitation, tout ce qui sera nécessaire pour remédier à cette fatale situation. Je voudrais vous dire que je me trouve donc en responsabilité et dans l'obligation de mettre un terme à ma réserve en reprenant l'initiative de la parole, de l'intervention et de l'action publique. Reprendre l'initiative pour s'engager collectivement en recours et proposer ensemble les voies de la renaissance de Madagascar. Ces initiatives ne sont et ne seront conduites qu'avec l'assentiment de la majorité des acteurs et des filiations politiques, pour qu'ensemble nous entreprenions que Madagascar cesse de marcher à reculons vers l'avenir et le progrès. En attendant, mesdames et messieurs, je vous souhaite ce qu'il y a de mieux pour cette journée d'abord, du 26 juin, pour les jours à venir, pour l'année à venir, et vous donne rendez-vous pour discuter ensemble de l'avenir de notre pays. Que Dieu vous bénisse et vous préserve tous, et que Dieu préserve aussi notre pays. Et je vous remercie de votre aimable attention. Dia isoratsika ny filoan'ny repoblika teo aloha tamin'izay lahateny nataony tamin'ny fiteny anankiroa izay fiteny matetika ao anatina hira anankiray mifantatrantsika izany hoe zanahary io taio ny tanindrazanay isorana daholo tsirairay a ireo zay londoa mpisorona nandray fitenenana teto a fa tonga zao ny fotoana satria mahafety azy any ny fety raha tsiarahana sakafo noohatra ny tsy fety fa mangina ny fety tsiarahan'ny mozika koa mangina ny artista sasany a mialatsiny amin'ny fomba fiteny hoe ohatra ny amboandra ndray nyodina ka manaraka zay mitondra kitapo rehetra fantatrareo ny tikombara fa ny artista tonga eto kosa dia tonga amin'ny naimpony sy ny sitrapony nan'olo tena
anafanana ity lanonantsika androany ity famelohana izay rehetra misy ny avo indrindra izay tsy azo adinoina angatatsodrano amin'andriamanitra isika melohany anomboantsika izao sakafo izao ka miangavy an'andriamatoa narso ranarso hitondrantsika izay fivavahana izay miaraka hitsangantsika to mbola iara ivavaka tsika tompoko ry andriamanitra rainay io mbola velom-pisaoranao zay satria noho ny fahasoavanao no mbola nahatafavory anay eto amin'ity toerany ity sora tompo satria vaninandro lehibe ho anay fankalazana ny fitsingerena ny fahaleovantena ny firenenay ianao no nametraka anay tamin'izany firenena izany fantatrao zavatra misy any amin'ny isatokantrano any Madagasikara tompo mangataka aminao zay mba omenao ny anjara masoandro izy ireo tompo mba afaka iaina ao anatin'ny fiadanana ary mba omba azy isan'andro san'andro amin'ny finoany amin'ny fanantenany mba hahafahana miaina ao anatina Madagasikara sambatra tompo kehitiny raha hihinana sy hisotro zay dia mangataka aminao mba hotsofo.